Niavaka ny teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ny maraina teo. Nisy ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny toeram-pivavahana antsoina hoe Chapelle Nehemia Androany. Ity fotodrafitrasa ity izay vola madiodio ny fianakavian'ny filohan'ny antenimiera-pirenena razana maso Kristina no nananganana azy araka ny nambarany. Vola ravoavy sy tsira koutorsan. Nanolotra toeram-pivavahana Chapelle ho any antenimiera-pirenena ny filohan'ny razana maso Kristina nambaran'ity filohan'ny andrim-panjakana ity fa ampiova ary hitondra fitoniana eto amin'ny firenena ny fijoroany io toeram-pivavahana io. Ho any izay mino raha tena mino zaho dia mino fa ampiova zavatra maro indrindra indrindra ny fiadanana sy ny fitoniana ary filaminana fampahirezana satria ny fanorenana ny tony moa dia tsy hoe aorina fa aorina ka hoe te hisehosehoana fa efa antso ary tenin'Andriamanitra raha miaina amin'ny tenin'Andriamanitra ianao dia mino tanteraka ianao zany a fa tanteraka koa tanteraka zany a ny teny fa tenin'Andriamanitra no nanorenana ity tompoko. Nanomboka tamin'ny fametrahana vatofototra dia efa nitarika resabe ny fananganana ny Chapelle Nehemia ao anatin'ny faritry ny lapan'ny antenimiera-pirenena izay tsy manaja ny lalam-panorenana izay mametraka fa laika ny fanjakana ary toy izao ny valiteny no entin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena razana maso Kristina momba izany. Tora ray aman-dreny a ary na iza mpitondra tamin'ny tany sy ny firenena ka tsy niara dia tamin'ny dia nanao an'Andriamanitra ho loalaharana amin'ny fiainana. Rehefa Andriamanitra Jehovah'Andriamanitra no mibaiko ny fiainanao dia tsy misaraka aminao izany ary izany no anasoavana ny tanindrazana. Eny, hatramin'ny mpanjaka taloha aza dia nilaza mihitsy fa hoe herin'Andriamanitra no mbola hijoroany firenena. Ka ny ilaza hoe laïcité izany ny dika ny laïcité dia tsy hoe ny fitondrana ho entin'ny mpiasan'Andriamanitra ireny tsy miditra ao amin'ny rafitra ny fanjakana ny rafitra ny fiangonana zany a manana rafitra mahaleo tena ny fiangonana fa tsy mitsapaka izy amin'ny rafitra ny fitondrana ny fanjakana zay le izy. Nenamo dia fanataterahana ny iraka iraka tendrin'Andriamanitra amin'ny asa fanompoana izany. Tahiry, tahiry mpianakaviana io ka rehefa tonga tamin'ity toerana ity ny tenako dia mba ho fisaorana an'Andriamanitra dia mametraka dia mitanana mametraka tsangambato ento. Ny marana teo no nanatanterana ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny Chapelle Nehemia teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza.